Etianai ni munine, namaminai ni valana, sitianai famapise, ilarita itanuna. Etianai munine, namaminai ni valana, sitianai pieces, Valana, Titianai Famba pieces, Nifanimani fahava, Delavita nivalana, Ekazanda vechamanga, Mirafina titiana, Etiana, Elurine, Amamina nivalana, Titiana fama pieces, Nifututazai mahatsa, Nivalana pitupuna, Deiana piatitsa, Lumiara munina mina, Etiana, Eburine, Amalina, Nivalana, Titiana, Fama pieces, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Mbola hiaray vavaka isika. Ry Andriamanitra Ray, Zanaka ary fanahy masina o, izay mpamorona sy mpanavitra ary mpanahy masina anay, mivory eto amin'ity tranonao ity izay mba hikaino izay ho lasainao aminay. Andriamanitra, mangataka aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay, mba ho sokafa amin'ny fanahy masina ny fonay, mba hiasany teninao amponay, ahatonga anay hibebaka nonota nataonay, ka mba hinoanay an'i Jesosy na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana.
ary tomboanay atsara isan'andro san'andro ao fitondran-tena masina inoinao ane zany ry Andriamanitro sy ho tanterana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Rehefa fiangonana malala izay manafina ny fahotany tsy ambinina fa izay mitsotra ka mahafoy azy no azo famindram-po. Koa raha miaiky ny fahotantsika isika, Andriamanitra dia mahatoky sy marina ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra izy. Noho izany ary dia aoka netry tena sy fona amin'Andriamanitra isika noho ny fahotantsika. Ry Andriamanitra ray tsy tom-pamorona sy mpanavitra anay eo, masina no ka mankala ny ratsy rehetra. Indreto izay mpanota mahantra manetry tena sy miaiky ny fahadisoanay sy ny elokay rehetra eto anatrehanao. Nandova ota sy eloko izay sady nanota taminao tamin'ny hevitra sy ny teny ary ny asa ka tokony ho very sy hoeloina mandrakizay. Nefa noho ny fahasoavanao sy ny famindramponao lehibe sy mahagaga dia mifona aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izahay. Ry Andriamanitra ray be famindrampo izay nanolotra ny zanakao lahy tokony ho faty isolo anay, mamindra fo aminay. Ary noho ny anarany dia mamela ny fahotany rehetra ary ampitombo amin'ny alalan'ny fananao masina ny fahalalànay marina anao sy ny sitraponao ary ny fanoavana marina ny teninao mba ho tonga amin'ny fahasambarana mandrakizay izay noho ny fahasoavanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Matoky anaka voavela ny elokao fa toy izao noho ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Minoan Jesosy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankonanao. Voninahitra ny amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Aminareo any eny Tompo. Aoka hivavaka isika rehetra. Andriamanitra Tompo rainay any an-danitro,
ny teninao mahasambatra no nanavotanao anay ko ankehitriny de mangataka aminao zay ianao zay efa nanome anay an Jesosy Kristy tompo ho tonga nofoka nafoy azy ho zanakao nafoy ny zanakao tonga olona ka ny fahafatesany nanavotany anay tamin'ny elokay sy ny namonjenanay tamin'ny fahaverezana mandrakizay koa dia mangataka aminao izahay aoreno mafy ao am-ponay ny fanantenana fa tahaka ny nananganan'i Jesosy Kristy ny zanak'ilay mpitondra tena tamin'ny teny indray mbava monja no ananganany anay koa amin'ny andro fitsarana anomezany anay ny fahasambarana mandrakizay amin'ny alalan'ny zanako malalanao dia Jesosy Kristy tomponay izay miarabelona sy miara-manjaka aminao sy ny fanahy masina Andriamanitra iray marina hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay aoko rentsika riavana ny tenin'Andriamanitra amin'izao alahady fa 9 manaraka ny trinité izao dia izay ho hitantsika ao amin'ny bokiny Deutéronomia toko 2:13 Deutéronomia toko 2:13 ny andininy 7:30 ka hatramin'ny 9. dia ny 2 dia ny epistily ho an'ny fiangonana Filipianina toko 1 Filipianina toko 1 ny andininy 20 ka hatramin'ny 9:20 dia toy izao ary mivaky ny teny eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika fantaro ankehitriny fa izao dia izao no izy ka tsy misy Andriamanitra eto amiko izao no mahafaty sy mahavelona ary izao no maharatra sy mahasitrana ka tsy misy manafaka amin'ny tanako fa manangana ny tanako amin'ny lanitra aho ka manao hoe ravelona koa aho mandrakizay araka ny ahafantatry ny faniriako sy ny fanantenako fa tsy ahazo enatra aho na amin'inona na amin'inona fa amin'ny fahasahiana rehetra tahaka ny amin'ny mandrakariva dia ankehitriny koa no hankalazana ny Kristy ao amin'ny tenako na amin'ny fiainako na amin'ny fahafatesako fa Kristy no antony havelomako ary ny fahafatesana no azahoako tombony kanefa raha ny velona amin'ny nofo no havokarany asako dia tsy hitako izay ho fidiko fa sanganena eo anelanelany izy roroa aho mba maniry hiala ka ho afaka ka ho ao amin'ny Kristy tsara lavitra izany kanefa kosa ny hitoetra amin'ny nofo no mahasoa anareo kokoa ary satria mahatoky izany aho dia fantatro fa hitoetra sy haharitra eo aminareo rehetra aho hahazahoanareo fandrosoana sy fifaliana amin'ny finoana mba hitombo no ny ataoko ny firavoravoanareo ao amin'ny Kristy Jesosy amin'ny ankanesako aty aminareo indray. Amen. Jesus,
Lioka toko fahafito ny andininy fa 1:10 ka hatramin'ny 7:10. Toujours ary mivaky ny teny hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ataorina keliny zany Jesosy dia nakany an-tanàna atao hoe Naina, ary nanaraka azy ny mpianany sy ny vahoaka betsaka. Ary efa mby teo akaiky ny vavahadin'ny tanàna izy dia indro nisy fatin'ny lehilahy anankiray nentina nivoaka, izay zanaka lahy tokany reniny sady mpitondra tena raha vehivavy. Ary nisy vahoaka betsaka avy tao tanàna nanaraka azy. Ary noho nahita ny raha vehivavy ny tompo dia honena azy ka nanao taminy hoe aza mitomany. Ary nanatony izy ka nanendry ny trano vorona dia nijanona izy izay nilanja. Ary hoy Jesosy, ry zatovo hoy izao aminao miarena, dia niarina ny maty sady niteny ary dia natolony tamin'ny reniny. Ary raiky tao ohatra ny olona rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra hoe mpaminany lehibe no efa nitsangana eto amintsika. Ary Andriamanitra efa nitsinjo ny olona, dia ny ely tany Jodia rehetra sy teny amin'ny tany manodidina rehetra nilaza an' Jesosy ny amin'izany zavatra izany. Amen. Sarana amieni tupu nuni filazanza. Aoka itsika iaraka anaiky sy anambara ny finoana eo ambonantsika amin'ny fiangonana kristianina rehetra manerana izao tontolo izao araky ny fanekempinoana apôstôlika. Mino an'Andriamanitra ray fofonao ny lanitra sy ny tany, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay mpanatontsy izay nitorotorona tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Vetsy, nijalona napaka-poifona, nombona tamin'ny azo-fijaliana, matika nalevo, nina tamin'ny fiainitsy, nizaka tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any-tany, nipetraka kavan'Andriamanitra izy avy amin'ny fiatsara velona sy maro. Mino fanahy masina,
fiangonana masina manerany Saotozy, ny fimbonany olona masina, famonany, fitsangana ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Ravoravo isaony fony, kaziny sasata itsony, ny ao ampizaharana, ny asany tapi, manaraka azy ary, aleluia, tafiditra manapana, ny Jesony malalana, saudadera Nazareni, mba atsomoana ireny, ry zanak'olitokina, ianao mialoha, hanolotra anjara soa, hoan'ilay malalana, ny fahafatesana, no misy ay vaovao, aleluia, ahitana ny olona, ho aza fanitavana, tsy mba misy aninany, Jesosy no fahazavany, sy tena masoandrony, azony sairiny, ka sambatra ny mpivahiny, fa aotany drazany, fa efa tampitra ny any maizina, aleluia, fahafoana ny fasana, malaina no mifosana. Vavaka sika tompo, sotranao zay Andriamanitro no ny fanomezanao anay tokoa an Jesosy Kristy zay zanakao ka nafonao ho tonga nofo mba hamonjy anay eo amin'ny fahafatesany ho fisoloana anay, fa izay ny meloko, ka izay meloka dia mendrika ny ho faty, fa Jesosy kosa nanaiky ny ho faty hisolo anay, ka niara-ny fahatezeranao, maty no niotanay, ka izay tsy marina dia nekenao ny fisoloan'i Jesosy hanamarinanao anay, dia taio zay Jesosy Tompo, satria anao efa niakatra velona any an-danitra, mifonao anay sy mampahery anay amin'ny fampanantenana, fa ho an'izay mandresy dia azo tokoa ny lova mandrakizay, ka tsy ny finoana ihany no ilainao, fa ny fanantenana tokoa, dia ny fanantenana nilay tokisanay tsara, fo tanteraka hoany amin'izay mino dia azo ny lanitra tokoa. Taio ty fiangonana ty zay vanginao, taio ny mpiaino sy ny mpijery amin'ny toerana rehetra zay misy azy mba handre tsara ny teninao, ka naiky hatoko tsara ny zavatra tokony antenaina rehefa mino, dia ny azonay fiainana mandrakizay, fahasambarana mandrakizay rehefa mandalo fahafatesana sy fananganana amin'ny maty. Amin'ny anaranao Jesosy eo taio ny teninao, amen. Ry havana malala, amin'ity alahady fa 9 manaraka ny trinité ty, ny teny ho fanampiny omenantsika dia izay efa novakina teo, fa ny famarana anazy kosa dia izay ho hitantsika ao amin'ny Jaona 2:1, Jaona 2:1 ny andininy 2:30 ka hatramin'ny 5:70. Dia tsy mitabataba raka izy tsy mitabataba. Toy izao ary mivaky ny teny eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika. Ary Maria rehefa tonga teo amin'izay nitoeran'i Jesosy ka nahita azy, dia nikohoka teo amin'ny tongony ka nanao hoe taminy izy, Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako.
Jesosy noho nahita azy ny tomany sy ny jiosy izay miaraka tamin'ny tomany koa dia vonto ny fanany ka torakovitra izy. Ary hoy izy, aiza mono nandevenanareo azy? Ary hoy ireo taminy, tompoko, andeha izaho. Jesosy nitomany dia hoy ny jiosy, akory tia be ny fitiavany azy. Fa hoy ny sasany, moa tsy hain'le ty izay nampahiratra amin'ny mason'ilay jamba va ny manao izay tsoa nahafaty andralehilahy ity. Dia voto indray ny fanahin'i Jesosy ka nakeo amin'ny fasana izy ary zoy izany sady nisy vato narindrina teo. Ho Jesosy, hesory ny vato, ho Marta nabaviny maty taminy, tompoko, maimbo izy izao fa efa farany izay. Ho Jesosy taminy, tsy voalazako fa raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Dia nesory ny vato. Ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe, ray io, misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Raha izao dia fantatro fa miaino ahy mandrakariva ianao, fa noho ny vahoaka mitsangana manodidina noho ny lazako izany. Mba inony koa fa ianao no naniraka. Ary rehefa nanao izany teny izany izy dia niantso tamin'ny fiamahery hoe, ry Lazarosy mivoa. Dia nivoaka ny maty, nisy fehipaty ny tanany sy ny tongony, ary voafehy mosara koa ny tavany. Hoy Jesosy tamin'ny olona, vao izy ka avelao andeha. Ary Marta amin'ny jiosy dia ireo nakeo amin'ny Maria ka nahita ny zavatra nataon'i Jesosy ireo no nino azy. Ry Ray Maso manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny teny rehetra izay novakiana teo, indrindra koa ny hira izay nasain'i Jesosy ho iray antsika teo ry havana, dia amin'ny taonantsika amin'izao fahavelomantsika izao, taonantsika mafy mba ino an'ilay ten'Andriamanitra tokoa. Raha mihaino an'ity tantara ity isika dia ohatrany hoe Jesosy no tena Andriamanitra izy rery ihany, fa Andriamanitra koa araka ny voalaza ny bokin'ny Deutéronomie teo, dia izy koa dia tena Andriamanitra io rain'i Jesosy io. Telo izay ray ny fanahy masina raha teo. Ka mba ino tokoa an'Andriamanitra tokana na dia tsy hita maso isika. Na dia tsy hita maso azy dia mila mino an'Andriamanitra tokana, nefa koa tsy hita maso sy mino koa izay nirahana ho ny filazantsara ny Jaona izay nanoratra ty tantara ity. Dia tsy iza ny raha an'Andriamanitra fa Jesosy. Io Jesosy io dia tena zanany, ary io Jesosy zanany io dia tiany sa tsy tiany? Tiany. Ka teo amin'ny batisan'i Jesosy dia nanehoany tsara hoe ity no zanako malalako. Ka nirahany mba hamonjy antsika eo amin'ny azo fijaliana. Isolo antsika mpanota, isika ny tokony no eloana. Kanefa Jesosy no nanaiky ho voaheloka amin'ny alalan'ny fandatsahana ny rany sy ny fahafatesany. Fa tsy hoe latsaka tsy maty Jesosy, latsaka ny rahany nefa tsy maty Jesosy, fa tena maty koa izy rehefa nanaiky andehanany rahany an-tsitrapo. Ry havako malala, inona moa ny tena kendren'i Jesosy amin'ity? Mila mino isika an'izany fa navotany antsika izany. Navotany tamin'ny inontsika? Dia tamin'ny helontsika aloha voalohany indrindra. Dia inona izany helontsika izany? Isika tsirairay mpiaino, ny helontsika dia mifototra amin'ny tsy finoana. Inona ny tena tsy finoana eto? Manambany an'Andriamanitra amin'ny heriny sy ny voninahiny. Fa inona ny tena herin'Andriamanitra? Dia isika izy namorona an'izao tontolo mahafinaritra izao, ary namorona ahy izy. Ny devoly tsy namorona olona, na namorona voninkazo ray tsy nanao an'izany. Fa izay lazainy teny amin'ny Deutéronomie toko faharoa amby telopolo teo ry havana, Andriamanitra ny atao hoe Andriamanitra dia mahafaty sy maninona koa mahavelona. Ka nizaniza mitoky na manao Andriamanitra n'izay ivavahany, nefa tsy Andriamanitra mpamorona, nefa tsy Andriamanitra mahafaty sy mahavelona, tsy Andriamanitra izany.
io no elontsika nanambany an'andriamanitra lay mahafaty sy mahavelona, nanambany an'andriamanitra lay maharatra sy mahasitrana. Jerevo tsara lazain'ity jaona toko faraiky ambin'ny folo ty fa neken'ny olona ho mpanasitrana ny jamba Jesosy zay tsy nisy nahasitrana ny jamba, fa ny tsy naneken'ny olona azy indray de hoe nahoana no tsy nanao zay ho tsy nahafaty an'ity Lazarosy ty Jesosy. Mbola fanambaninany Jesosy ho tsy Andriamanitra zany araky ny fotom-pisainan'reto olonreto. Raha tena Andriamanitra Jesosy de ainy tsy nahafaty an'izy any Lazarosy. Tahaka an'izany koa isika malagasy manambany an'Andriamanitra. Amin'ny fomba ahoana nanambanitsika an'Andriamanitra? Raha miatrika fahafatesana tsika dia tandremo tsara so fahafatesana atrehatsika de manatrika izany fahafatesana zany tsy mba mahatoky ny herin'Andriamanitra hanangana atsika, hanangana ny maty. Fa tsy hoe fananganana ny maty ihany nitokisantsika an'Andriamanitra, fa ny olona dia aoriana ny fahafatesana sy ny fananganana azy dia na izy andovan'ny lanitra ao amin'ny fahasambarana mandrakizay, na izy ho alefan'ny Jesosy izy ao amin'ny elo ho isaraka aminy mandrakizay, very mandrakizay miala amin'Andriamanitra. Ary ny fotoana ialana amin'Andriamanitra tsy roa taona na folo taona fa tsy manam-pahatanterana. Mahatahotra zany ry havana. Ka izao mila mino tsika de ny mino no hamarin'Andriamanitra. Inona natao hoe hamarin'Andriamanitra? Voavela ny elony ny tsy finoana. Raha manaiky ianao zany zao tsy hanambany an'Andriamanitra ka hifonany amin'izay nanambaninao an'Andriamanitra tamin'ny nanatrehanao fahafatesana sy ny eritreretinao fahafatesana hoe zay voavery vita ny amiko, dia manjary manararoatra tahaka ny jentilisa ny fiainany ho fanatanterahana filahan-dratsy hoe ny faty tsy hitahita ka raraoty zay tokony atao rehetra. Dia mila mibebaka amin'izany tsika, fa rehefa mibebaka sika avelan'Andriamanitra ny elontsika noho ny amin'ny Jesosy amarininy tsika. Miala amin'ny toeran'ny fahafatesana makany amin'ny fiainana ao amin'ny toeram-pahasoavana eo akaikin'Andriamanitra. Ka nahory sika na mijaly miatrika fahasairanana amin'izao fotoana izao, miatrika fahafatesana isan'andro dia zao ihany mino fa miandry atsika ny lova mandrakizay zay omezana omeny Jesosy toky antsika ho an'izay marina no amarinina. Dia ny atao hoe mino dia mahatoky amin'ny zavatra antenaina. Io le afatra lehibe androany. Ao aorian'ny finoana de mila maninona zany? Mila manantena. Inona ny fanantenantsika? Zay nolazain'i Jesosy. Inona ny lazain'i Jesosy? Ahitany voninahitr'Andriamanitra manomboka eto amin'ny fahavelomantsika ary indrindra ratr'izay. Inona natao hoe voninahitr'Andriamanitra rakizy? Inona natao hoe voninahitr'Andriamanitra tahaka ny tenenany Jesosy tamin'ny mpianatra nahitan'ny lehilahy teraka jamba de niteny ny olona manao hoe iza ny nanota sao ity lehilahy ty na ny ray aman-dreniny? De hoy Jesosy manao hoe tsy ny ray aman-dreniny na ny tenany fa mba hanehoana inona ny asan'Andriamanitra. Fa ny asan'Andriamanitra feno inona? Voninahitra. Inona voninahitra amin'ny asan'Andriamanitra? Voninahitra amin'ny asan'Andriamanitra zay ampanantenany atsika de zao: enao mpanotanao amarininy ataony eo akaikiny. Zany ny voninahitr'Andriamanitra. Enao mpanotano amarinina ataony eo akaikiny, fa tsy hoe fitiavana fahagagana hoe mahasitrana ny jamba fotsiny na hoe mahatrangana ny maty fotsiny Jesosy, fa ataony eo akaikiny ianao. Ary efa eo akaikiny ianao zay mpanota tsy masina lasa ao amasinina, ary eo akaikin'ilay Jesosy, ilay Andriamanitra koa zay masina. Zany ny voninahitr'Andriamanitra. Ny voninahitry ny ray mpianakaviana zay nanana zanaka nandany ny arenany, rehefa mibebaka le tovolahy nandany ny arenana, de inona ny voninahitry le ray? Ny fidirany ray ho zanaka, nandraisany ray an'ity zazy ty ho zanany. Ary rehefa ny voarainy de nomeny fitafiana, nomeny peratra, nomeny kapa, feno voninahitra zany, fa tsy nataony mpanompo. Ry havako malala amin'ty an'io ty
dia zao ny afatra aminao manana fahefana tsy manam-paharoa ity Jesosy tsika ity manana fahefana tsy manam-paharoa ity Jesosy tsika ity betsaka tsy mino indrindra isika malagasy na ny olona rehetra hoe rehefa maty dia maty tsy mitsangana koa satria metehitra amin'ny zavatra hita metehitra amin'ny zavatra hita ny finoantsika dia ny fanehoana ny tsy hita ny Hebreo 1:1 ny andininy voalohany fahatokiana ny zavatra antenainy dia manao ohatra kely hita maso ny ainan'ity fiangonany FLM ity na ny ray aman-dreny mpifoazana toby lehibe akary malaza zay nanaiky andaly fahafatesana ao anatin'ny toloandro dia pirofo hita maso fa mamelona ny maty Jesosy ary izy novelomina dia mandalo an'izany lanitra zany fa tsy hoe nandeha tany amin'ny toerana tsy hitan'ny olona velona tany izy dia tsy fantatra zay naleny fa tena tany an-danitra izy nahita ny voninahitr'Andriamanitra izy ary ny seza efa voasoratra any ny anaranao zay mino ary ny sezanao efa ao ny any Jodasy no hitany koa fa nahoaka ny sezan'ny Jodasy satria tsy mino izy ry havako malala zany natao hoe fandresen-dahatra atsika mba ino an'Andriamanitra tsy hitantsika maso nefa tena marina tokoa fa izy tokoa ny fiainana mandrakizay ohatra velona faharoa atata amin'ny synodam-paritany dia ity ry havana mba tsy hanaovanao tsinotsinona ny zavatra mpanantenan'Andriamanitra anao ka ahafoizanao ny tebiteby amin'ny fiainana andavanandro amin'ny fahasairanana ampitan'io Mahajambo io misy tanàna hoe Antsemo io Antsemo io tamin'ny 10 taona lasa mahery dia nisy mpanjaka anankiray mpanjaka Sakalava ity mpanjaka ity dia niatrika fahafatesany zanany lalo no ny kolera maty no ny zanany dia nalevony fa ny androtry ny any dia maty koa le zazavavy kely 12 taona dia amin'ny Sakalava rehefa maty dia endrasana aiza ao anaty ala ary rehefa endrasana ao anaty ala dia teo voatsaron'ilay mpanjaka fa misy mpiandro loterana mpivady teo an-tanàna dia nandeha tany izy dia zao no nataony tamin'izy mivady hoe raha mahavelona ny zanako ianareo dia hivavaka afoeziko kely ny tantara sahiran-tsaina izy mivady hiteny hoe eny tompo ny fisalasalana eo ihany dia maty asina maty voninahitra Andriamanitra hiteny kosa hoe tsia dia mandainga zany ny fivavahanareo ina nataon'izy mivady ry havako mivavaka nandresy lahatra n'ity mpanjaka ity alohan'ny zava-drehetra ianao aloha mila manolo teny na ho fatiny na ho velona na tsy ho velona ny zanako nanaiky ny mpanjaka ny esana nanaiky hivavaka iova kristianina zay vao nandeha tany amin'ilay fatin'ilay zazavavy kely 12 taona zanany vavy matoa nanomboka ny asa adiny 4 tateoriana velona le zaza fa izao ry havana tena lasa kristianina le mpanjaka fa rehefa tena nandeha ny taona nalahelo lay vary ray vata isaky ny fokon'olona izy atolotra azy isa-taona ho fanajana azy satria miala amin'ny mampanjaka azy izy rehefa lasa kristianina nesoro ny namana izy tsy ho mpanjaka intsony dia ozy izy hoe aleoko ihany miverina amin'ny mampanjaka Sakalava any dia mahafoy an'ity fivavahany ity dia mahazo an'ilay vary ray vata isam-pianakaviana vao nanapa-kevitra izy ka niala amin'ny mahakristianina azy dia maty dia azo antoka fa maty very mandrakizay ty lehilahy ty fa ity zanany vavy ty kosa dia mbola velona mbola kristianina tsara ary eo amin'ny efitsikemy maziona vaovao eo Majunga eo le zanaka efa lehibe efa miteraka amin'izao fotoana zao lesona dia ty tsy hoe atsangana amin'ny maty fotsiny sika dia mino an'izay fa mila manantena ny zavatra ampanantenan'i Jesosy hoe zavatra ampanantenan'i Jesosy lova mandrakizay lova inona ny lova
eo akaikin'andriamanitra velona fa tsy misaraka aminy. Engany ianao mba handray an'izany fandresen-dahatra zany, fa amin'ity teny ity tsy natsangana fotsiny lay zanaka lahatokany reniny, fa lasa kristianina tsy nahafoy an' Jesosy tahaka ny Lazarosy. Rehefa natsangana dia lasa niaraka tamin'i Jesosy ho faty any izy. Indrindra Marta sy Maria izay tsy nino dia nahita ny voninahitr'Andriamanitra, dia Jesosy tenany zany, dia lasa ny Jesosy ho azy tokoa. Ny mino dia mananteny rehefa no hamarinina ny finoana. Aoka ianao ino dia atoko tsara, tsy mivadibady zay efa hampanantenany Jesosy atsika, fa omeny Jesosy atsika zany toerana eo akaikin'Andriamanitra mandrakizay, eo akaikin'i Jesosy mandrakizay. Tsy zany ve no antony ivavahantsika? Sao la ny olanay eto amin'ity tany ity ny tsy fahasalamana fotsiny, inona la mahavoatsika? Fahasairanana fotsiny ve? Ditran-janaka na vady ve? Fantrana ve? Dia hoy ny tenin'ny Paoly, inona no ahasaraka amin'ny fitiavana izy? Kristy. Amen. Chers auditeurs, nous allons lire l'évangile de Jean de ce dimanche, 16e dimanche après la Sainte Trinité. L'évangile de Jean, chapitre 11, versets 32 à 45, au nom de Jésus-Christ.
Lorsque Marie arriva à l'endroit où était Jésus et qu'elle le vit, elle se jeta à ses pieds et lui dit, « Seigneur, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. » Jésus vit qu'elle pleurait et que les Juifs qui étaient venus avec elle pleuraient aussi. Il en fut profondément attristé et troublé, et il leur demanda, « Où l'avez-vous enterré ?» Ils lui répondirent, « Seigneur, viens et tu verras. » Jésus pleura. Les Juifs dirent alors, « Voyez comme il l'aimait. » Mais quelques-uns d'entre eux dirent, « Lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas faire aussi que Lazare ne meure pas ?» Jésus, de nouveau profondément attristé, se rendit au tombeau. C'était une caverne avec une pierre placée devant l'entrée. « Enlevez la pierre, dit Jésus. » Marthe, la sœur du mort, lui dit, « Seigneur, il doit déjà sentir mauvais, car il est dans le tombeau depuis 4 jours. » Jésus lui répondit, « N'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. » On enleva donc la pierre. Jésus leva les yeux vers le ciel et dit, « Père, je te remercie de ce que tu m'as écouté. Je sais que tu m'écoutes toujours. Mais je le dis à cause de ceux gens qui m'entourent, afin qu'ils croient que tu m'as envoyé. » Après avoir dit ces mots, il cria d'une voix forte, « Lazare, sors de là !» La mort sorta, les pieds et les mains entourés de bandes et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, « Déliez-le et laissez-le aller. » Amen. Notre Père, sanctifie-nous, et que tes paroles nous sanctifient. Amen. Chers auditeurs, que la grâce de Jésus soit toujours avec vous. Amen. L'importance de notre foi, c'est la foi en Jésus et aussi à notre Dieu. Comme le dit le Deutéronome chapitre 32 que nous avons écouté. Notre Dieu, c'est le seul Dieu vrai, le Dieu Père de Jésus, qui nous a aimés tellement en donnant son Fils pour devenir notre substitut dans sa mort pour le pardon de nos péchés. Et notre rédemption de la mort, c'est la deuxième chose importante, cette rédemption de la mort éternelle. Il est également digne d'établir notre espérance dans le jugement final afin que nous puissions hériter le bonheur éternel. Cette espérance, c'est la deuxième chose après la foi que nous allons répondons à notre Jésus. Est-ce que nous avons vraiment cette espérance? Il faut penser à ce que dit le chapitre aux Hébreux, chapitre 11, verset 1, au nom de Jésus. Avoir la foi, c'est être sûr de ce que l'on espère, c'est être convaincu de la réalité de ce que l'on ne voit pas. L'espérance, c'est la deuxième chose
que Jésus nous demande après la foi. Si nous avons la foi, notre Père va nous justifier. Et c'est la foi salvatrice qui est le caractère de la foi que nous devons avoir. Mais après cette profession de foi, c'est l'espérance. Car Jésus nous promet ici-bas le commencement de la vie éternelle. Et après, là-haut, le vrai bonheur éternel. C'est la vérité fondamentale de notre foi. La foi en ce bonheur éternel. Mais ici, nous avons l'expérience humaine, l'expérience de l'homme pécheur qui aime mépriser notre Dieu et bien sûr notre Jésus rédempteur. Mais cette expérience humaine confirmera finalement la vanité et la futilité de l'idolâtrie. L'idolâtrie de ce monde qui vénère maintenant Jupiter ou Dagon, ou Isis, ou Moloch, au temps de Jésus. C'est vraiment des faux dieux et des faux dieux qui périront. Il n'y a qu'un seul Dieu, le Dieu notre Père, même invisible, il est notre Dieu, il est suprême, il est éternel. Dans notre volonté propre, notre orgueil, nous sondons toujours les problèmes possibles de la vie. Aujourd'hui, commençons donc à prêter attention à la voix céleste. Alors, le doux message de Dieu vient comme un anodin ou un baume sur le cœur qui saigne. Dans une humeur d'auto-désespoir, nous agrippons l'espérance de l'Évangile, à savoir, Dieu se manifeste à l'homme. Dieu nous invite à une enquête sérieuse et profonde. Il nous demande de donner une délivrance mûre, touchant la puissance et la serviabilité de Dieu, en qui nous avons longtemps fait confiance, et l'expérience finale des hommes dans tous les pays, dans tous les âges, est uniforme. Le Dieu qui n'ont pas créé les cieux et la terre périront. Deuxièmement, l'expérience humaine atteste la suprématie et le triomphe de Jéhovah, comme dit le Deutéronome chapitre 32. Voyez maintenant que moi-même je suis et qu'il n'y a pas de Dieu avec moi. L'œil de l'homme peut clairement discerner le fait fondateur de toute religion. Dès que le voile de préjugés du péché est levé, la révélation est assez claire, si seulement l'organe de la vision mentale est en vigueur saine. Sans doute, sans aucun doute, Dieu est le seul arbitre de la vie et de la mort. Aucune autre divinité n'a jamais assumé un acte de création. Les puissances du mal ont fait fleurir en nos jours la baguette d'un nécromancien et ont prétendu effectuer des changements soudains dans les conditions de la nature. Mais personne n'a jamais prétendu créer une étoile ou produire une seule vie humaine. Ceux qui vénèrent maintenant Jupiter ou Dagon ou Isis ou Moloch, mais leurs noms ne sont qu'historiques. Il avait une popularité passagère, mais elle a depuis longtemps disparu. Mais avec une forme solennelle d'adjuration, le très haut lève la main et jure, je vis pour toujours. Comme dans un cours de justice, les hommes acceptent le témoignage d'un semblable
lorsque ce témoignage est donné sous la sanction d'un serment religieux. Ainsi, dans la cohérence de soi, sommes-nous tenus d'accepter l'affirmation de notre Dieu éternel. Chers auditeurs, il serait insensé pour nous de ne pas croire en la divinité de Jéhovah et de rabaisser sa nature de créateur et la résurrection des morts. C'est ce que firent Marie et Marthe selon ce texte. La vérité, comment font Marthe et Marie? Il est dans la nature humaine de s'appuyer sur la présence d'amis et de messes. En leur absence, il semble que nous puissions nous empêcher de nous dire « Ah, si seulement nous avions été soutenus par leur proximité, leur visage, leurs encouragements, alors tout aurait été autrement. Tout aurait été bien mieux avec nous. » Ainsi le soldat regrette l'absence de son commandant, ainsi que le fonctionnaire l'absence de son chef, et ainsi l'enfant l'absence de son parent. Et ainsi parfois, comme Marie de Béthanie, le chrétien se lamente sur l'absence de son Seigneur sans espoir. Marie dit, si tu, Seigneur, avais été ici, j'aurais cru en toi. À certains, Jésus semble si loin dans le temps et dans l'espace qu'ils ont du mal à chérir la foi en lui. Mais cela devrait se souvenir que la foi est plus vraiment la foi lorsqu'elle est approuvée par la distance de son objet. Heureux, dit Christ, ceux qui n'ayant pas vu croient encore. Si tu, Seigneur, avais été ici, j'aurais dû résister. C'est une tentation. En l'absence d'un puissant maître, comment le serviteur peut-il se tenir debout? Pourtant, la réflexion nous assure que l'Esprit du Christ et la parole du Christ sont suffisants pour permettre aux tentés de résister à l'adversaire et de vaincre dans l'épreuve. Fais attention. Pierre a cédé à la tentation et a renié son Seigneur en sa présence même, l'apôtre Pierre. Mais ce même apôtre Pierre confessant ensuite hardiment son Seigneur quand son Seigneur n'était plus présent dans le corps sur la terre. Il est bon que nous nous souvenons, chers auditeurs, en fait et en réalité, le Christ est toujours là. Son esprit est près de notre esprit. Il est vraiment présent à ceux qui ont la foi. Il est vraiment présent à ceux qui ont la foi. Quand le devoir est difficile et ardu, réfléchissons que le Christ est là. Quand la tentation est urgente ou quand les épreuves sont sévères, n'oublions pas que le Christ est là lorsque le deuil nous surprend. Et nous sentons très bien que ce que nous avons aimé et sur lesquels nous nous sommes appuyés sont partis. Alors, chérissons l'assurance réconfortante que le Christ est ici. Et le Christ est aussi là-haut. Il nous attend là-haut pour nous donner le bonheur éternel. Mais ici-bas, pour nous changer, pour nous convaincre, laissez le pleurs de Jésus nous changer. Il est dit dans le récit de l'Évangile que 3 fois Jésus a pleuré, à savoir sur la ville incrédule de Jérusalem. Et près de la tombe, comme on dit ce récit, il a pleuré aussi. La 3e fois, c'est
dans le jardin de Gethsémane, en endurant l'agonie qui a presque accablé son âme. Une réflexion très précieuse et consolante est suggérée pour vous par le simple récit, le simple verset. Jésus pleura. Pourquoi Jésus a pleuré? Il est évident de dire que cette capacité résidait dans sa véritable nature en tant qu'homme. Comme nous le lisons dans Job, l'homme est né pour la douleur, comme le chante notre poète. L'homme est fait pour pleurer. Jésus aussi est un homme de douleur. Deuxièmement, pourquoi Jésus pleura? Le Christ est capable de sympathie humaine. Les hommes pleurent pour eux-mêmes et ils pleurent aussi pour les autres. Mais les larmes de Jésus étaient des larmes versées, non pas pour lui-même, mais pour les membres de cette race dont il assumait la nature. Et troisièmement, cette capacité de pleurer est encore plus profonde dans la divinité de notre Seigneur. Il est injuste de représenter comme insensible à nos afflictions. Il plaint et s'afflige dans la douleur qu'il plaira, qu'il permet néanmoins en sagesse et en amour. Dieu, notre Dieu, le Père, notre vrai Dieu, il pleure aussi pour nous. Son chagrin, le chagrin de Jésus pour la mort de son ami, nous dit qu'il avait l'habitude de venir à Béthanie pour recevoir un accueil cordial et un sourire amical de Lazare. Et comme il connaissait les joies de l'amitié et il expérimentait la détresse du Dieu, il y avait de la justice dans l'exclamation des Juifs en disant « Voici comme il l'aimait ». Sa sympathie pour les chagrins des sœurs aussi, de ses sœurs endeuillées, représente aussi le pleur de Jésus. Marie et Marthe étaient les plus proches par la parenté et l'affection du défunt Lazare. Et Jésus, qui aimait tous les trois, ne pouvait que de pied pour les sœurs qu'il trouvait dans la douleur et en larmes. Voici les leçons importantes pour nous de ces larmes de Christ. Il nous assure que nous avons, lui, un ami sensible qui, dans toutes nos afflictions, il nous aussi enseigne une leçon de sympathie que nous devions pleurer avec ceux qui pleurent. Et troisièmement, il nous rappelle par contraste cet état où les larmes seront essuyées de tous les visages. Laissez l'espoir se créer par l'œuvre gracieuse de notre Seigneur. Et cet espoir créé, laissez aussi cet espoir grandir. Devant elle se tenaient Marthe et Marie et aussi une foule de leurs amis en pleurs. Mais quand notre Seigneur a demandé aux passants de retirer la pierre, et alors que Marthe est intervenue, elle espérait évidemment du début à la fin que Jésus fera quelque chose pour résoudre son cas. Et bien que ses espoirs fussent vagues, il était nourri par ses propres paroles. Mais maintenant, ses craintes l'emportaient contre ses espérances. Attention, nos craintes vont nous emporter contre les espérances. Sa foi céda devant l'exigence du sens. Elle redoutait l'enlèvement de la pierre et l'épreuve de corruption. Elle ne pouvait supporter de regarder dans la tombe sombre et bruyante. Avec quelle douceur, mais combien solennellement, Jésus réprimande-t-il son incrédulité. Je n'étais pas dit. Ces mots contiennent une grande doctrine que la gloire de Dieu ne peut être vue que par l'œil de la foi.
C'est universellement vrai que l'on pense à sa gloire telle qu'elle est manifestée dans la nature et dans la providence, ou par sa parole et son Fils du ciel. Ces paroles contiennent une grande promesse garantie ici pour l'encouragement de chaque disciple de Christ. Je n'étais pas dit que si tu voulais croire, tu verras la gloire de Dieu. Parfois, par les soucis et les engagements inévitables de la vie, souvent par des causes introuvables, il se trouve dans la perplexité et de la tristesse. Mais tout faible et changeant qu'il soit, les promesses de Dieu ne dépendent pas de ces diverses humeurs d'esprit. Et en vue d'une telle promesse, la foi éclate en prière et à jamais la prière de la foi vivra. Je t'en supplie, montre-moi ta gloire. C'est la vraie prière salvatrice. Ouvre mes yeux afin que je voie les merveilles de ta loi. Seigneur, je crois, aide-moi de sortir de mon incrédulité. Mais c'est dans les plus grandes épreuves de la vie que l'âme ressent le plus sa propre faiblesse intrinsèque et que la promesse dans le texte est extrêmement grande et précieuse. Ou lorsque de belles perspectives terrestres sont anéanties, ou lorsque le cercle familial est brisé et qu'un membre tendrement aimé est enlevé, alors les ténèbres et la tristesse de la nature nous enveloppent de toutes parts. Mais en écoutant et en mettant la foi dans notre cœur, en notre Jésus, tout ceci vont être dissipés. Croyez en lui et acceptez de recevoir l'espérance qu'il nous donne aujourd'hui. Amen. Ray sy ny fitahina. Fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Fitiavana malala misaotra an'Andriamanitra lehibe isika, indrindra izahay izay tonga eto fa totosa soamantsara zao fitaopivavahana zao dia misaotra ny katekista miangavy aminareo mivady hitsangana eto dia katekista eto amin'ity fiangonana loterana malagasy izay aty amin'ny fileovana Ambodivi fa fitandremana Ampitolova eto amin'ny fiangonana Ankapokabe izay fiangonana efa ela fa na dia lavitra aza aty dia sitak'Andriamanitra nanatanterahana an'izao fitaopivavahana zao. Faharoa mitodika amintsika mpiaino noho ny fandehanana tany mitoby tany Akaramalaza dia nitoy tao Manakara Mizaka be ny fifoazana dia nitoy amin'ny isataonany Tobetela ny synodam-paritany Boeny Mahajanga dia nisy fotoana namanginay tany Talindrazana dia rehefa avy eo nanatrika ny zaika kely ny fifoazana tany Mahatsinjo dia nakeo Maivatanana dia tamin'ny alatsinainy sy talata teo namangy ny fiangonana any akaiky ny Kandreo zanam-piangonana fitandremana Kandreo izay lavitra indrindra amin'ity synoda ity satria mahatratra 700 kilometra miala amin'ny Maivatanana lalana fasika 700 kilometra dia misaotra an'Andriamanitra fa izao tonga eto izao indray dia misaotra antsika amin'ny fiaretana tamin'ny tsy fahazona izao fandarana izao. Izay anetananay anareo dia mila toanana mbavaka ity fitaopivavahana ity riavana ary faharoa raha misy azonao atao amin'ny fiantohana an'ity ampahany dia isorana dia ny tompony tahantsika amin'ny fotoana manaraka dia mivavao anay azay mivavaka ho anareo mba hisehony voninahitr'Andriamanitra araka ny toriteny teo izy manaiky rehefa mino azy isika dia manaiky atontsika fa manamasina atsika izy dia ny tompony tahantsika sotra indrindra tompo.
Fahavakisika tokosotranao zay dia sosialy fampaterahana zay tsara sindrana ny fony ary amorona fibetahana mba tsy mifafinaretana nyity fiainam-pino anakamozy milova tsara mila mandrakizay dia ny fiarahana aminao any an-danitra sambatra mandrakizay ka ny mpamidina rehetra dia hitombo fino ary mifikitra ary atokony fanaterahana zay omeko azy mianaranao tsy sosontany zany sotra to tsy mora kely ty a misotra atsika mangatsika